Tompokolahy sy tompokovavy, misaotra anao mifidy ity radio ity, miarahaba antsika jiaby. Araka ny fampanantenana efa nataontsika tamin'ny omaly dia hiverina eto za Alain Vivier hitondra fagnazavana mikasika ilay boky atao hoe Ny tsiambaratelon'ireo olona hita fahombiazana, izay efa noresahantsika tamin'ny omaly. Mahazatra anao angamba ny raha vao miresaka eto za hikoragna mikasika fitiavagna. Fa tsika tsy hikoragna zegny na oviagna na oviagna niany. Fa zavatra hafa no resantsika ao agnatin'ny 25 minitra eo ho eo. Miarahaba antsika agny an-tokantragno. Mankasitraka ny technicien Stone, Alain Vivier eto amin'ny micro. Namoaka boky anankiray antsika mitondra ny lohateny hoe Ny tsiambaratelon'ireo olona hita fahombiazana. Mino za fa misy agny am-pelatagnanareo le efa tonga teto niany nividy, namaky, nahita couleur sy ny endrikendrikinazy jiaby. Euh, aleo angamba asiako fagnazavagna tsotsotra kely araka izay azo atao. Satria ny omaly antsika nikoragna mikasika fitsipika volamena izay ataontsika hoe itambaran'ireo ologna ataontsika mahita fahombiazagna regny. Le olo irinao amin'ny fiainagna, mamirapiratra ary tsara be mahita le le fipetraka ny fiainagna anazy. Misy fitsipika volamena itovizan'iregny olo aby regny. Marigny fa ny expérience samy managna ninazy, nefa kosa misy raha tegna itambaragna. Ary io zavatra itambaragna io tsara ny ahaizanao azy. Sao dia mba mahasoa azy ka hahasoa anao. Amin'ity fandaharagna vokarintsika ity dia zavatra telo karazana zegny no resahako aminao. Ny voalohany, raha te hahita fahombiazagna anao dia manomboka amin'ny hetaheta na fagniriagna laligny to tonga amin'izegny toeran'ny fahombiazagna zegny. Rehefa avy eo dia magnano dingagna na misy étape ataonao fa tsy magnano ararizato ambony fandriagna. Ary ny fahatelo, magnatsara le dingagna efa nataonao. Zay fotsiny no resantsika ao agnatin'ny 25 minitra raha be indrindra. Ny fiainagna mantsy araka ny fiheveran'ny sasany azy dia mandeha amin'ny vintagna sy lahatra. Raha tegna dinihigna anefa, arakaraka ny andehanan'ny fotoagna dia tsapa fa tsy tegna mitombigny zegny satria misy sakagna maro tsy maintsy oharagna zay vao tonga amin'ny fahombiazagna antsika. Ilaigny ny mametra-pagnontaniagna amin'ireo olo efa nahita fahombiazagna. Tsara ihany koa ny mahay mametra-pagnontaniagna, fagnontaniagna maromaro nefa tsotra no tsy maintsy apetraka. Dia ny hoe, ino moa nataonao nahatonga anao amin'izao toeragna misy anao zao? Ary ino no tokony hataoko mba hahatonga za hahita fahombiazagna? Vitsy ny ologno masaky mametraka zay fagnontaniagna zegny amin'olo mpanambola na mpanakariagna, sauf ny mpanao gazety mitovy aminah aty. Raha ny marigna anefa dia reo olo efa nahita fahombiazagna ihany no mahay ny tsiambaratelon'ny fahombiazagna. Koa tsy mametra tsy maintsy mametra-pagnontaniagna anao hoe nagnino ma za tsy nety nahita fahombiazagna jusque zao? Ino raha anagnan'ireo olo aby reo nefa tsy anagnako? Ary ino ary no tokony hataoko manomboko niany mba hahafahako mizotra mankany amin'izegny lalan'ny fahombiazagna zegny? De vogno ve za hagnaraka reo dingagna rehetra ho agny amin'ny fahombiazagna? Olo manakôry no tokony ho tadiaviky hagnampy za mba hagnatratrariko zegny? Ny olo zay efa nahita fahombiazagna dia olo managna tantaram-piainagna manokagna, olo efa nandalo fahatiantoko sy tsy fahombiazagna teo amin'ny fiainagna. Hainy tsara ny mitantara ireo dingagna efa nandalôvany ireo. Sanatria, ny gasy tsy atao katramy. Raha te ho tonga amin'ny fahombiazana anao dia tsy maintsy manana ireto teny fiekagna folo ireto ary aoka ho filamatra amin'ny fiainagnanao mihitsy zegny isan'andro isan'andro dia tokony ho ataonao zegny vao mifoha maraindraigny ianao dia hoy izy anao hoe iny ihany ny andro voalohany amin'ny andro sisa tavela mbola hiaignako. Koa fa natsipinao dara miala ambony fandriagna anao, manokatra masonao mahita mazava, mahita rivotry miaigna amin'ny rivotry milamy, mahita ny hazavagnan'ny masoandro, dia io zegny ny raha ataonao agnatin'ny saigninao isan'andro isan'andro. Niany ny andro voalohany amin'ny andro sisa tavela mbola hiaignako. Iny ihany dia hanomboka amin'ny fiainagna vaovao amin'izay za. Iny ihany dia ampitomboako zato heny ny fahaizako. Za niany dia miaritra zisky amin'ny andro ahitako fahombiazagna. Za dia matoky tegna, mahatoky eo amin'ny fiainagna. Niany dia za no tompon'andraikitra amin'izay raha miseho amin'ny fiainagnanà. Isaka maraindraigny za dia mifoha an-kafaliagna sy feno fahatokiagna. Misy ny vahaolagna ary tsy maintsy ho hitako zegny na ho ela na halaky. Za koa mba managna zo hanagna anjara sy vôla mitovy amin'olo jiaby efa tafaboaka igny. Isaorako zay raha jiaby mitranga eo amin'ny fiainagna na tsara na ratsy. Vao mifoha maraindraigny anao reo zavatra folo reo zegny averimbereno fogna, ampodipodiano fogna, fahano zegny le saigninao. Vokisa zegny ma- karazana mitovy amin'olo mi-charge batterie na téléphone, charger karaha zegny saigninao vao mifoha maraindraigny fa magnampy anao igny avy eo ahafahanao hitraka, hanokatra masonao hizaha velaram-piainagna tsaratsara kokoa eo amin'ny fiainagna. 20 taona mpitondra nanova e Fa jereo ny tantara Ranavalo manjaka tsy nanana baka na vita ny rova e Zany le ty e Aiza amizay asika Zany le ry e Regny aza nodorantsika. Raha te hahita fahombiazagna anao dia mila managna fagniriagna laligny mikasika izegny. Koa fa sendra mifaminena amin'olo ambony na mpanakariagna anao dia managna fagniriagna laligny mba ho tonga eo amin'ny toeragna misy azy. Izegny anefa dia mitaky fahatsapagna fa ratsy ny toeragna misy antegna ka tsy mbola afa-po amin'izay anagnana. Dia apetraka fogna ny fagnontaniagna hoe ino ma tsy mampitovy za amin'ireo olo aby nahita fahombiazagna reo? Dia mandray lesogna anao amin'izay fahalavoagna na tsy fahombiazagna izay matetiky nitranga teo amin'ny fiaignanao. Raha efa avy nagnano valan-dresaka tamin'ny mpanankarena araiky zahay, dia zao zegny ny fagnontaniagna tokony napetraka tamin'izay, izay somary saro-baliagna ihany, nagnino ma za tsy nety nahita fahombiazagna ziska izao? Ny tokony ho valiny zegny dia zao, reo olo aby hitantsika nahita fahombiazagna reo dia matetiky mba tsy nahita fahombiazagna izy teo aloha. Apitraha aminao ary ny fagnontaniagna magnaraka reto.